tamin'ny telo amby roapolo ny volana fevroary taona roa sy roa arivo dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana tao anatin'ny conseil des ministres fa ajanona tsy azo atao intsony mitondra bagage à main misy ireny valizy misy kodiarana ireny. Bagage à main ny resaka zany eto an, satria ny anton'izay dia taorina ny fanadihadiana izay natao tamin'ny resaka fipartahany sy fahazomban'ireo fanondranana harenina ankibon'ny tany izay malagasy ihany no mamoaka azy ivelany sisitanyny Madagasikara, ary ny sivapolo isan-jatony zany a dia tamin'ny alalan'ny bagage à main dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana hoe mba anaovana an'ity ady ity ana iadintsika amin'ny izay trafic illicite izay a dia nandray fanapa-kevitra enjana ny fitondram-panjakana. Tsy maintsy fanapa-kevitra mety tsy ho populaire, zany hoe décision impopulaire zany. Ampy zay ok zay a ny fanondranana harena fanaovana tantelafadrakoka ny harem-pirenena, fa manombokety kosa dia hoetisika amin'izany rehetra izany. Ka ny androany zany tsy hoe tsy azo atao ny mitondra bagage à main, fa ny kojakoja izay tena ilaina mandritry ny sidina no azo hoentina. Stricte minimum, stricte vital ihany koa, satria mety misy fanafody anatin'ireny zavatra ireny izay no hoentina. Ny ordinateur ajanona. Ny antony, misy koa zavatra hita tao aorianan'ny fanadihadiana, plaquen'ireny ordinateur ireny soloin'zareo volamena, ny batterie soloina volamena, dia najanona koa zany a zay ordinateur zay. Resa be koa hoe bagage à main sa tsy bagage à main, fa ny zavatra tokony ho discussion zany androany hoe hicompensena n'ilay poids-n'ilay bagage, satria mi-compte be zany. Amin'ny bagage à main zay ataontsika hoe 10 kilos ny bagage à main ohatra, dia alefany amin'ny bagage soute ve zany zavatra zany a, zay no mbola anatin'ny discussion miaraka amin'ny kompanitsika amin'izao fotoana izao. Raha ny tena marina zany a dia tokony mivoaka no mahasarotiny atsika, fa ny miditra zany a tsy dia manana olana amin'ilay entana miditra tsika, fa fiarovana ny harem-pirenentsika mivoaka no tena olana zany. Nararaotina zany a ity fivoahan'ny habakabakatsika ty a mba hametrahantsika ny stratejitsika rehetrarehetra. Souveraineté tsika zany zavatra zany, ary masy mandidy eto amin'ny tanintsika tsika manoloana ny fanapa-kevitra raisintsika ho an'ny fitaterana anapakabaka.